Vatsim-panahy entin'ny Pasteur Ratranarivo Rabarijaona. Aoka hiombavaka isay tompoko. Andriamanitra fiandohana sy fiafarana ô. Andriamanitra velona miahy ny fiainany amin'ny antsipiriany. Andriamanitra Rain'i Jesosy Kristy Tomponay, maniraka ny Fanahy Masina mba hiasa aty anatinay sy onivonay. Andriamanitra tsara sady mpanao tsara. Yahuwah, tia anay amin'ny fitiavana tsy mety levona. Miarahaba anao am-panendrentena izahay ary mametraka eo am-pelatananao ny fiainanay manontolo. Koa mitalaho ilay famindram-po sy famelan-keloka, ny fanadiovana ao amin'ny ranao sarobidy mba ho afaka amin'ny fahotana sy ny tsy fahamarinana rehetra. Ary dia ilay Fanahinao Masina no hitari-dalana anay handrenesana ny feonao, Tompo. Fanahy Masina no hanokatra ny fanahinay handrenesanay ny feonao sy hampiharanay izany eo amin'ny fiainanay manontolo. Mitenena Tompo araka ny fombanao voninkaino izay mpanomponao. Amin'ny anaranao Jesosy Kristy avy any Nazareta, Tompon'ny Tompo sy Mpanjakan'ny Mpanjaka no zony manisy mangataka izany vaky izany. Misaotra Jesosy o. Aleloia. Amen. Ho amintsika mandrakariva anie ry havana ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesosy Kristy Tompo ary ny Fanahy Masina. Amen. Hoy ny Tenin'Andriamanitra ao amin'ny Apokalypsy toko fahatelo andininy faha-20. Apokalypsy toko fahatelo ny andininy faha-20, amin'ny anaran'i Jesosy. Indro efa mitsangana eo am-baravarana aho ka mandondona, raha misy mihaino ny feoko ka mamoha ny varavarana, dia hiditra ao aminy aho ka hiara-misakafo aminy, ary izy amiko. Amen. Izany Tenin'Andriamanitra izany no mitondra amintsika ny lohahevitra hoe Tena sokafy tanteraka ho ahy ny fonao, hoy Jesosy. Tena sokafy tanteraka ho ahy ny fonao, hoy Jesosy. Izany ny lohatenin'ny Vatsim-panahy izay hafatry ny lanitra ho antsika anio. Izao ry havana ny hafatry ny lanitra avy amin'i Jesosy Kristy avy any Nazareta. Tiako ny ho namanao akaiky indrindra. Tiako homenao ahy ny zavatra madinika rehetra aza izay heverinao fa toa adaladala tsy misy dikany izay mandelingelina anao. Ary ihany koa mazava loatra ireo zavatra tena lehibe sy matotra izay tsy takatry ny sainao. Mila varavarana misokatra malalaka aho ho an'ny tenanao manontolo ary tsy misy fiahiahiana. Fantatrao ve fa maratra aho rehefa tsy matoky ahy ianareo? Na dia amin'ny zavatra kely indrindra aza. Mety hanakam-po ianao hoe, Andriamanitro ô, izy ireo zava-madinika Tsy mendrika no ho teneninao hoe izany ve dia ho resahako amin'Andriamanitra. Izao nefa no tsarovy, aminao izany mety misy tsy misy dikany fa amiko zava-dehibe ny mahafantatra anao amin'ny antsipiriany, ny hanamborahanao amiko ny antsipiriam-piainanao. Te handray anjara amin'ny zava-mitranga rehetra eo amin'ny fiainanao aho. Efa nambarako taminareo fa mety heverinareo ny hoe misy zavatra ara-nofo any an-danitra. Tsy misy zavatra ara-nofo any an-danitra. Tsy misy fanintonana ara-nofo any an-danitra. Noho izany, tsy misy tokony hatahoranao na ahianao ny amin'ny mety hahatongavan'izany amin'ny fiainanao. Efa fantatrao fa misy izay zavatra katsahan'ny devoly eo amin'ny fiainanao, izay mahatonga anao handinika sy hieritreritra izany. Tsy avy amiko izany. Mety hiteny angamba ianao hoe, Tompo ô, mino aho ka inona moa no tokony. Hahatonga ny tahotra ny fanafana eo amin'ny fiainako. Ianareo no voafandriky ny tsy fahatomombanana sy ny fahadisoanareo, na dia raha tsy eo imasonareo aza izany zavatra izany. Midika izany fa ny fitiavako anareo dia tsy miova, ary rehefa mandray tanteraka ny fitiavako ianareo, manadio anareo tanteraka amin'izany aho. Fafako avokoa izay lesoka rehetra izay mitranga eo amin'ny fiainanao. Afaka mitady ahy mandrakariva ianao. Izany no maha zava-dehibe ny manolotra ny tenanao manontolo ho anao, ho an'ny Tomponao, eo an-tanan'ny Tomponao. Ary tsy mihazona na inona na inona, fa izay tokoa no lazaiko mandrakariva hoe, Terrain samiko ve ianao? Mila ahy ve ianao? Izany atolora tanteraka ny fonao. Angamba koa mety hilaza ianao hoe, Tompo ô, fantatro fa te hanampy ahy ianao. Eny, manazo eo afako anie aho mba tsy hampifantoka ny saiko amin'ny zavatra hafa afa-tsy ny fitiavanao sy ny voninahitrao ihany. Izaho kosa manambara aminao hoe, Izay no andrasako. Izao ary no anontaniako, izao no apetrako aminao, Aoka hatolotrao tanteraka ny fitiavanao ahy. Ho afaka hanafaka anareo tanteraka amin'ny fironanareo ho fehezin'ny zavaboary ety an-tany aho, izay tsarovy fa levona sy lavenona sy entina fotsiny ihany. Fantatrao fa ny olona rehetra dia maniry fitiavana marina, ary tsy hahita firy an'izany nefa izy ety amin'ny tontolo ety. Izao tontolo izao izay manomboka mitodika any amin'ny filàna izay heveriny fa hampionona azy, dia tsy hanome na oviana na oviana izany fitiavana marina izany. Mahita fahafinaretana izy ireo amin'ny alalan'ny sakafo, hatsaran-tarehy, fifandraisana. Ny olana anefa dia izao, tsy misy amin'ireo zavatra ireo avy aty amiko. Nosoloin'ny olona ny fitiavako anareo mba hampiala anareo amiko. Manosika anareo hitady fahafinaretana amin'ny zavatra hafa izao tontolo izao. Saingy zava-poana ny zavatra rehetra. Tsy misy afaka mitondra amin'ilay fitiavana marina. Ny zava-bita farany dia tsy hahatonga mankany amin'ilay fitiavana marina na oviana na oviana. Dia mihevitra ny olona fa tojo amin'ny tanjona izay nieritreretiny dia afa-po izy. Mieritreritra izy fa hameno ny banga izany. Tsy tanteraka anefa izany. Manatratra ny fara-tampon'ny zava-bitany izy amin'izay zavatra rehetra ananany. Manonofy ny hanatanteraka zavatra, hanana zavatra. Ary na dia eo aza ny zavatra rehetra dia mbola mahatsiaro tena foana ao anaty fa misy fahabangana. Izany no antony tsy mahafaly loatra ny mpanan-karena. Voafatotry ny fomba fiainany izy. Tsy afaka tena miaraka amiko feno sy tanteraka izy. Lasa andriamaniny ny fomba fiainany. Dia tsy mahafeno an'io toerana banga io mihitsy. Dia voasarona amin'ny fanelingelenana bebe kokoa hatrany. Dia hisy zavatra maro kokoa izay mitranga, mihabetsaka, mitazona fifandraisana bebe kokoa mandra-pahatonga ny fahamoizam-po ho an'ny sasany ary mihevitra izy fa ny fiainany dia tsisy fahombiazana tanteraka. Izao no izy an! Aoka hanjohy izao hevitra izao ianao hoe manana ny zavatra rehetra aho nefa mbola tsy faly. Aoka tsy ho izany ny aminao. Fa ilay fitiavana marina dia avy amiko irery ihany, hoy ny Tomponao. Izaho ihany no afaka mitia anao, feno sy tanteraka ka afa-po anao. Anio àry izay zavatra angatahako aminao aho dia atolory ihany ny fonao. Fanoron-tena tanteraka, fahatokiana tanteraka. Dia afaho ny maha ianao anao eo amin'izany fitiavako izany. Tena tiako ianareo. Manao ny tenako hitoetra aminareo mandrakariva aho. Aza matahotra ny fifandraisana, ny firaisana lalina amiko. Natao amin'izany ianao. Ny anjaranao, ny momba anao rehetra, dia miorina amin'ny fifandraisana ny firaisantsika. Aoka hanaiky ho resy eo an-tanako ianao. Dia tongava eo amin'ny fitsaharan'Andriamanitra Tsitoha. Amin'izany fitsarana izany dia ho tojo ny fiadanana ianao, dia ho afa-po, afa-po tanteraka. Mankanesa aty amiko araka ny maha-anao anao, dia ho sasako, hampiakanjoko rongony fotsy madinika ianao, ka raha simba sy feno ratra ianao dia ho karakaraiko. Mankanesa aty amiko, hampodiako izay very rehetra teo aminao. Raha sasatra amin'ny zavatry ny tany ianao, voafatotra amin'ny atao hoe fahombiazana araka ny filazan'ny olona, mankanesa aty amiko. Ho tapahako ny gadranao, ho afahako ianao, ary dia omeko anao ny fomba fijery vaovao, dia ilay nohariako ao anatinao, amin'ny maha olona araka ny endriko anao. Ary raha notorontoronina tamin'ny fitiavana tokoa ianao, dia izany no izy, Ny foko feno fitiavana dia ampy ho anao. Hositrako ny ratra rehetra, ny dia tsindrona rehetra dia hosorako balsama manasitrana mandra-pahasitrany tanteraka. Dia ho tata dia ho tafaverina amin'ny laoniny amin'izany rehetra izany dia ho feno fahatsaram-panahy ianao. Ho feno ranom-boaloboka, eny feno fitiavana. Hitanao? Tonga hameno anao aho. Hahatanteraka anao tanteraka. Hampiala anao amin'izao tontolo izao mba hiakatra ao any an-danitra, hamerina ny hasina sy ny fiadanana ary ny fifaliana ho anao. Eny, fiainana be dia be. Dia tonga ny fiainanao tsy hanan-tsiny eo anatrehako, satria Izaho miasa ao anatinao. Manana ny valiny rehetra aho, izay tsy mba nikarohanao akory taloha. Manana izay rehetra tadiavinao aho. Mankanesa aty amiko, ianao izay mahantra, jamba ary mitanjaka, dia hiaina ao anatin'ny fahatretrehana ianao. Ianao izay ao anatin'ny faharerahana, sokafy ny masonao, dia asehoko anao ny hakanton'ny fiainana ato amiko, dia ho aterako indray ianao. Mandehana miondrika mijery ny havesatry ny fahotanao. Dia eto aty amiko izany. Mandehana am-panetren-tena dia ho voarainao ny fiadanako feno sy tanteraka. Miangavy anao ary aho anio mba hanilika ny akanjonao maloto amin'ny fibebahana lalina dia avelao ny lalanao. dia hosasana amin'ny hysopa ianao, havotana amin'ny ranon'ny zanak'ondry tsisy kilema. Handeha amin'ny diako, hanampy anao ny tanako, hitia anao ny foko. Eto ianao dia hahita ny fialan-tsasatro mandrakariva. Dia fahasambarana, fifaliana mandrakizay hikoriana ao anatinao. Dia hikoriana ao anatinao tokoa ny reniranon'ny fahasoavako. Misotroa ianao izay mangetaheta. Fitiavana ho anao izay voahilikilika. Fahendrena ho anao izay heverina ho adala. Dia Andriamanitra ho an'izay nilaozana. Aza matahotra, ry malalako, tsisy ho very akory ianareo, fa indro ho aminao ny fanahiko. Ankehitriny tsy ho mandrakizay, tiako ianao, avia ho ahy tanteraka hoy ny Tomponao. Manao sonia Jesosy avy any Nazareta, ilay Tompon'ny tompo sy Mpanjakan'ny mpanjaka. Amen. Jesosy ô! Manatona Anao tokoa izahay tsy amin-tahotra fa am-panetren-tena. Manatona Anao izahay izay mavesatr'entana mba homenao ilay fialan-tsasatra mandrakizay. Manatona Anao izahay izay mikatsaka mandrakariva ny fahombiazana kanefa tsy hahatratra izany. Ary na dia heverina fa hahatratra izany araka ny fomba fijerin'ny olona aza dia mbola hitoetra ihany ao anatin'ny hetaheta. Koa ndreto izay ataovy safononoky ny fitiavanao, ataovy feno ny fiadananao, hitoetra amin'ny fahasambaranao. Dia ho zary ho fiainana feno dia feno no hitoetra ao anatinay, manomboka anio sy ho mandrakizay. Misaotra Jesosy satria lehibe izany fitiavanao izany, tsy takatry ny saina ny famindramponao. Dera, laza, haja, saotra ho Anao, anio mpitsoro mandrakizay, fa aminay kosa ny fahasoavanao Jesosy Kristy sy ny fitiavanao Andriamanitra Ray, ny hery sy ny fampiraisana avy aminao Fanahy Masina. Aleloia. Amen.